Mameno le banga nambelako e. Tamina anao tena fitia. Tamina miavy any dodonaka. Tamina no limite maloya. Tamina, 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 tamina. Zaho maro baka hitako mitawaoaka ato izy reo avy nanombo Jesosy, avy teo amin'izay nimpody nagnano lamoziky, nagnetsiketsy body, nagnano zegny hoe samansin samansin. Anare moa Zagnahary are koa tsy Zagnahary moa andeha tsaratsara olo e. Atsika jiaby mbola ho tsaraigny, aza mitsara fô mbola ho tsaraigny. Avy eo azeo moa nivolagna taminare fa ny olo araiky kofa mivavaka tsy mahazo mandihy. Azeo moa nivolagna taminare fa olo araiky kofa mivavaka tsy mahazo manihira an'izao tontolo zao. Maro atsika mivavaka fa nakôfandraha fa araha tsy ampagnahy Pro Max. Avy eo izy amy safidiny, izy avy nagnano lamozika, avy teo nivavaka, nimpody ndraiky nagnano lamozika. Ino problème? Aza mitsara fa mbola ho tsaraigny. Zany nefa magnano e olo avy nivavaka, avy eo amin'izay mipodipody nagnano lamoziky ndraiky, takalakatsaka takalakatsaka. Izy amy safidy, avake tsy domon'olo araiky nandeha nandinindiny nampandihy vody agnatin'ny Facebook eto hoe fô tsy ho tafakatra an-dagnitry. Tsy domon'olo araiky nivavaka igny fa hoe tsy maintsy ho izy tafakatra an-dagnitry. Azonare zegny? Tsisy olo izy moa tsy mahazo hoe mandeha magnano hiran'izao tontolo zao, na tokony izy efa avy nivavaka hoe fô tsy maforcevigny zegny izy, fa tsy mahazo mandeha magnaboaboaka vody agnatin'ny télé, tsy mahazo magnano hiran'izao tontolo zao, tsy mety satria izy olo avy nivavaka. Hay anare moa tsy mbô ndraiky nisy raha nampadiso are takagny, are moa bô are moa tonga lafatra. Olo araiky zegny kofa nandi nandrabe, dikan'izay zegny olo artiste zegny, raha azoko tsara zegny aminareo, artiste jiaby zegny mpanota, artiste jiaby zegny agnafoboe. Ary maromaro atsika atao agnafoboe hoe maromaro mampandihy vody agnaty Facebook eto e, TikTok jiaby refenao atsika ke ary na nimpody ndraiky nagnano raha be atsika ndraiky midala voetro hoe fa tsy mety izy olo avy nivavaka, na olo avy mivavaka re mbola misy zare miravagna avy à l'église mandeha magnaody, mandeha mamorokolo. Ninahy tsy nandeha namorokolo izy fa nandeha nampandihy vodinazy agnaty télé. Ino problème? Nandeha nagnano hiran'izao tontolo zao. Ino problème? Tsy azoko hoe mampitawawa izy zegny kofa izy zegny tsy raha tiantsika zegny izy alevigny velogno konay noho izy efa avy nivavaka io, afa tsy tiantsika kizy andeha hisekoseko aka fô afa tiantsika alevigny velogno. Koa noranora taminare ko nandeha nandevigny azy, nalevigny nare velogno feky izy e, tsy naboakanare tagnaty télé eky. Samby amy safidiny, olo amy safidiny zy. Atsika gasy fa tegna be critique zegny malôha, tegna izy atsika gasy fa tegna be critique. Izy nandeha nimpody nivavy, ino moa problème a? Tsara efa nahita soratra ta baiboly taka hoe fô olo araiky mivavaka fa tsy maintsy mampandihy, tsy mety mampandihy vody. Atsika jiaby mpanota, tsara raha mazava na pana magnano mahay mivolagna be agnaty commentaire sy ny tariny. Atsika jiaby mpanota, avake izy amy tsara fa mbola ho tsaraigny. Tsy anjarantsika mitsara izy fô Zagnahary mitsara izy. Izy andeha mipody lamozika, ino problème? Tsy azoko ino problème nare izy nimpody ndraiky lamoziky. Efa igny safidiny, rehefa zao ny safidy tsy maintsy ataonanidy azonareo. Hay izy andeha mpandihy vodinazy masera, ino problème? Maro amitsika mivavaka io, volaniko zegny fa na kofa andrafa magnano mivavaka miala avake mandeha mamorokolo halana fangaraharo za. Tiantsika zegny izy efa andeha alevigny velogno, alevignitsika izy velogno i mba rariny vera karaha zegny filoha, mba rariny karaha zegny izy io e. Zegny fô jijinahany fa zy tokony ataoko vidéo fa za tsisy fotoagna andeha anaovako vidéo, de nataoko indirect izy, de karaha zegny volaniko. Tsy mety mandeha mitsaratsara ologno, tsy mety manohana olo araiky misafidy fiainana ambony tany eto fandalovagna. Donc atsika jiaby tsisy mahay mahalala ny ampitso hoe fa atsika jiaby tsisy mahay ny marigny hoe fa atsika io tsy ampanota, atsika io tsy maintsy tafakatra an-dagnitra. Tsisy olo mahay zegny, efa Zagnahary ihany mahay zegny. Olo mpanota fa tsy atsika olombelogno mandeha mitsara olo fa Zagnahary mitsara atsika jiaby io, mbola ho tsaraigny fa aza mitsaratsara karaha zegny. Aza levinare velogno izy. Izy mbô ndehandeha, izy andeha andihy agnaty Facebook ato, agnatin'ny télé, aza levigny velogno. Tsy domon'olo mandihy, mpandihy vôdy miboridagna no efa tsy tafakatra an-dagnitry. Volagniko, atsika jiaby misy fahotagna, tsisy olo tsisy fahotagna, fa aza mitsara ôlogno. Azonare zegny? Nataoko exemple atsika amy tany arabo fô. Maro boe tsika magnano, ataoko sagnatria zegny e, ataoko sagnatria aminare tsy magnano azy e, sagnatria. Maro boe tsika magnano raha vavy malala ao amin'ny Tompo, avy disika magnano makorely, avy mandafo tegna, avy eo aminjay mody mandeha mivavaka, mandeha magnano raha vavy malala ao amin'ny Tompo. Ke tsy fahotagna moa zegny ke aminare? Atsika tsy mahalala ndraiky izy igny, izy tafakatra an-danitry fô lerany. Azontsika, atsika tsy afaka andeha hitsara izy amin'igny. Donc fivavahagna volagniko manakodraha ankamaroazany, tsy olo jiaby ndraiky. Fa ankamaroany fivavahagna manakodraha. Zegny raha misy. De karaha zegny la vie continue, ma sœur. Tsy haintsika firiagna antsika mandeha. Rehefa tonga ny fotoagna antsika fa tsy maintsy mandeha. Donc ko mbola lao batterie nahany. Atsika ko mbola namenjanahary tombon'andro sy tombontsoa manaova fiainana. Za malôha miaigny amy raha tiako atao. La vie continue. Karaha zegny. Satria za mpanota. Anao koa mpanota. Atsika jiaby samy mpanota. Tsy haintsika na zovy ny olo tafakatra an-danitra sy ny tsy olo tafakatra. Karaha zegny. Fô ary na nandeha nipody amin'ny artiste anazy atsika midala voetry agnaty Facebook ato. I olo nivavaka avy eo aminjay karaha zegny hoe samansin tapalakitsika voanjobory voanjomaiky. Hey! Eh ma chérie. De karakaraha zegny fô za anapaka ino indirect e. Zay mbola andeha hagnano TikTok. Andeha hagnano TikTok ny herinandro hitanare. TikTok ny hiranazy voavoa igny. Hiranazy vaovao koa igny. De zegny za hitanare efa pare miperiky be tô fa mira. Fa mira periky ny zovy Tansy Mena. Andeha hagnano TikTok. Zay mbola tsisy andro ela andeha mpandihindihy vody agnaty Facebook eto e. Tsara raha mazava. Tafakatra an-danitra na tsy tafakatra an-danitra. Karaha zegny. Fa mikojakoja za hitanareo. Andeha hagnano TikTok. Avy eo mandeha miasa. Diska avy mitsengatsenga amin'ny TikTok. Mandeha miasa. Ewa. Ato e, sady nagnano sport mikibo efa damizagna araiky ato. Venty raha zegny ato e. Vodinahy nantiky lany bokonahy. Magnamboatra volon-tsandry havanareo ato. Ino koa io? Ato zay tsara manjary fagnamboarana volomasonao ato. Anareo sa ohatra za? Raha droite ndraiky gauche tsara mitovy aminahy. A gauche tsara tsy magnafahafa fa tsy fanjariagna izy igny. Bilibiliko. Or tagnana gauche to tsisy raha heno feky. Ave za tsy à l'aise amy izy to fa mila volomasonahy misôsitsôsiko fô. Matify baka amin'ny ilany. De igny igny sy ny igny volagniko are za mitsara fa mbola ho tsaregny. Ary na impody amy lamozika atsika ndraiky midalavo eky. Ambilà izy ndeha soma lavina azy. Navy nivavaky. Nare mo na olo mivavaka re mbola misy mandeha moasika le zare miala avake. Na tsy nentiny tamin'ny moasy fa nentiny nagnano lamozika. C'est pas ton problème. Na laza tampoka lety, c'est un problème. Na laza tampoka lety, c'est un problème. Check, check, ce n'est pas problème. Ah, mbo maty. Karakaraha igny, karaha igny kamagnazy anao fa mividy crayon cils anao, tapany mascara, tapany pensily, sady tsy mandrangitra anao aminazy, tsy milombo etsaka. Za amraiky karaha reto hognany isan-tateko malomo rangitina, tsy haifiko araiky ty zegny, tsy mila mandrangitra anao aminazy sady efa pare peigninanjy. Ataova le ahaizako anao fô izy io e, ataova le ahaizako anao fô izy io. Karakory moa le nahaizanao za ino moa kabaro ato? Kabaronahy take nikasiky arina fa vitako, efa nivolagniko ataoko nahaizana za hoe za juste volomaso fô amboariky ndraiky rouge à lèvre. Za tsy tia magnapetapetaka, tsy haiko jofo, tsy haiky godrampotaka mahazo sôra jiaby izy, tsy haiko midérange za fô raha ty, fô raha tiako amboarina atao ty rouge zegny reto, tsy magnano godrampotaka na zay. Za matetiky tsy magnano rouge fô raha ty fa vaseline, fô vaseline le spécial niny molotro regny de vita, de karakaraha zegny e. Nde hagnano TikTok havana regny, nde voangoagna agny za io, de zay, de mandeha miasa. Ahaizana za fô tô niany ndraiky perikinay gony araiky ty, de karakaraha igny zegny mikasika aminazy igny volagniko teo, de bye bye nareo jiaby.